Aiza filtre an'ity sariaka ohatran'ny tsy mipoitra. C'est quoi? Tsy haiko hoe nankaiza. Ayo, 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 yo, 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 ayo, ayo, yo, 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 Someone danger, danger. Miboaka nga nareo no moalina e. Karaha soran'olo avy niboaka anao. Maquillage igny. Tsisy hoa maizina. Sa le andeha amin'ny toeran-kilasy. Anareo ilay efa teneniko foana mba manaova pause normal e. Alay. Tsy marenina e. Tsy hitanareo ma i raha? Le karaha amin'ny anaty. Aiza ny fitadiavana Tsisy. Oh, tsy maninona ampe. Efa zany manja foana. Toujours belle. Ah ah, bon bonjour antsika rehetra rehetra. Black Nadia, elaela tsy nanao en direct indray zaho a. Zao indray zaho vao hitanareo. Ah. Dia ny tiako tenena ato amin'ny Belle Métisse indray Black Nadia andeha hiantsena za satria za manko a manomakomana an'ilay clip Mama Danger mbola anatiny manao foana antsika zao fotony Black Nadia araka ny teneniko anareo anao retour en force. Podiko ndraiky retour en force après l'accouchement. Ok. Ato hein, tonga ny arrivage an. Hay moa ny arrivage ihany no tonga e. Ato amin'ny Belle Métisse za io satria tiako nahatonga gaine tsara be indray ry zareo dia za moa zany gâté ato. Gâté aho hoe ah tongava indray Nadia fa ah, misy gaine tsara be indray ato. Sao dia tianao isaorana anazy mikarakara fa za zany te hiteny foana anareo hoe raha mbola hitady gaine anareo an, ato foana ny qualité tsara. Kiboko avy niteraka tena ngeda fa tena ary ny mahatsara anazy zany manao anle gaine tsy vitany hoe manao gaine ianao de hoe ho eo foana ny kibonao fa mihena ny kibo manala kibo ihany koa le izy ka efa tonga eto ihany ny tenako androany de hizarazara amintsika madama tsika manko rehefa manambady zay mana tokantrano eh hum Efa miadanadana tokantrano zay mandeha ty eh! Satria miadana. Averiko indray ny arahaba ho anareo an, za manko rehefa manao en direct tsy mijanona ela Black Nadia fa le zavatra tokony ho resahako aminareo no resahako. Bon voilà. Be dia be ny karazana gaine ato amin'ny Chic Be Fabiola azafady Belle Métisse. Ato amin'ny Belle Métisse. Dia ny adresse ny Belle Métisse tompoko an, ampitany pharmacie Mama. Sinon an, midina anao am page ndry zareo raha misy commande nao. Be dia be ny zavatra ato fa ny gaine aloha zany zao no asian'i Black Nadia resaka. Be dia be ny qualité, ty zany zao tonga dia miaraka amle, raha ohatra ianao zany zao ohatry ny hoe misy koa manko ny olona matavy sady be fe be dia tiany hihena ny fehany sy ny kibony dia afaka ampiasainao tsara ity zavatra ity fa tonga dia mivoaka ohatry ny Beyonce ny vatanao. Hanao clip aho ah dia tsy maintsy manao gaine fa ngeda be le kibo reto a. Le zazakitely tsy mampintsana zany ohatry ny mampitsana ihany fa tsy maintsy misy solution amin'ny fiainana. Iorina ao raha tianao lava, misy solution io. Nonona ao raha tsisy, misy solution. Vodina ao raha tianao ngedangeda, misy solution. Dia misy koa ny qualité ohatry ny ity, ie. Indraindray koa ndry tsy te ho gêné amin'ity an. Ohatra, tsy voatery maha gêné an. Fa hitan-dry le paoziny ohatr'izao ity, ity an raha ohatra ka botabota zany ny atonao, fihin'ity tsara be mihitsy. Raha botabota ny atonao dia fihino ity tompoko. Samy manana ny asany io fa tsy hoe ah zao na zao. Dia ity indray an, rehefa somary maintsomaintso ndry ny ato tsy dia misy an, ka be kibo be dia izao. Voilà. Migejana tsara mihitsy. Raha ny sitrapoko dia niraofiko daholo ny gaine ato fa bon. Le enti-manana e, mbola be dia be ny dépense, ao ny rononon'ny ankizy, ao ny couche. Ah zalahy e. Dia manarak'izay. Ndry tsy dia misy nono kia. Hitako mihitsy ndry complexé ndraindray. An! Amin'izao aa tsisy zavatra tsy vita amin'ny vazaha ry reto fa ny solution an ato amin'ny Belle Métisse. Raha hiditra amin'ny page ianao an dia inona moa izy teo ki? Faozia Belle Métisse. Faozia Belle Métisse Air Boutique. Dia ny contact azahoana anazy an 034 32 an 95 95 an 819 819 an 95. 95 raha ohatra hoe ka hiantso mivantana ianao. Bon, idirako ity nono ity. Jerena e. Misy manko akia indraindray tsika rehefa le mba mi-zeste reny an, rehefa misy zavatra manque dia tsy mivoaka iny. Misy an'izany hoe mividy lamba lafo ndry nefa tsy mivoaka le izy. Tonga dia ataovy complet re tsy a. Ty zany zao manana an'ity ndry na tena hoe jusqu'à firy taona ty tsy simba ty zavatra ty. Dia rehefa prix an'le gaine hono. Aiza akia le gaine ohatry ny ahoana akia? Le gaine ohatry ny ahoana ny ilain-dry? Le short ve sa le combi? Combi Le gaine. short 200 000 ariary. Le short hono 200 000 ariary a, fotsiny a. Dia le anankiray lavalava 1 teo. million 200. 1 million 200 francs a. Ah, 1 million 200 mille ariary? 240 000 ariary. 240 mille ariary hono ty a. Dia ty a, 200 mille ariary fotsiny fa tsy simba ndry ty na dimy taona ary. Misy eny amin'ny fripy a, fa tiako ho fantatrao. Matoa ny zavatra zay eny amin'ny fripy dia efa maty tota zay. Ialako tsiny sao dia tezitra mpivarotra fripy. Fa ny atao hoe fripy dia zavatra efa nanaovan'ny olona zay ny dikany. Dia itsika aty amin'ny firenena aty, firenena tsy amin'ny tia tsia tsia reo mampiasa an'ireny zavatra ireny fa any amin'ny firenena firenena efa hainao ihany a tsy dia mampiasa an'ireny fa ny ato zany tena mbola vaovao avy any France za koa tsy miteny hoe ratsy ny an'olona fa revo zavatra tompoko avy any France dia première choix ny anaran'izay ny zavatra avy any France première choix Io zany na zavatra avy any Chine miditra ao France premier choix foana ny anaran'izay. Tao indray raha asiana resaka ty tapinono ty e. Io ny tapinono. Ty tapinono ty tompoko an, raha tsisy nono ndry dia misy fijerena malemilemy tsara. Mivoaka tsara. Hay ve efa moramora. Mora ange ki e. Zavatra mora nefa ampiasain-dry anatin'ny folo taona kosa ve? Tsy perte be ndry amin'izany. Société ndry miodina tsara ndry sexy tsara be. Entreprise. Bonjour. Mbola mivarotra ako an. Mivarotra aho. Dia aiza moa ki le vody be iny? Le vody zao Tantaraiko secret nareo fa aza nitsananareo aho. Za tamin'ilay clip-ko Zalove iny tompoko nanao silicone. Nanao silicone aho tamin'iny dia Beyoncé be. Meme be mivadika hoe ha. Vody ino ma ty? Calme ianao a. Calme ianao fa rehefa ambony fandriana tsisy silicone. Zay? Ha, la, lany le tamle any. Lany, lany. Hitanareo zany? Lany. Fa atonga tsy ho ela zahay. Ho andre tsy dia misimisy vody io an. Miala tsiny fa samy manana ny fomba fiteny fa vody ny fiteninay an'itony fa mety hoe hafa ny fiteny anazy aty ampovoantany. Miala tsiny Black Nadia. Ty zavatra ty ki tena malemilemy, tena ohatran'ny hoe jereo indrindra e. Jereo. Tena hoe vody. Zao ny paoziny, eo, eo. Ho an-dry tsy dia misy zany, lany dia. Zany anie reto e. Voaka Nicki Minaj be ohatr'izany aho, tsy haiko raha tadidinareo aho le mi-poster sary nanao robe rose rose zay aho dia ohatr'izao. Nanao an'iny zavatra iny aho fa za Black Nadia manko olona tsy dia tsy zatra eny anarako izany fa mbola tsy mahavoafelaka anahy. Nanao za tamin'iny. Mivoaka be mihitsy ny vatako. Ary ny avantage-ny an, tsy mamaritra ohatran'ilay couche le ohatran'le inona moa faux fesse ireny. Iny manko ohatran'ny misy tsipika mamaritra zay iny fa ty zavatra ity tonga dia hoe vody. Ya, mi-demande tsara société ma chérie an. Ie, dia ato ihany ho'a nahitavanareo an'ity zavatra ity amin'ny Belle Métisse ihany. Dia midira nareo amin'ny page hoa ao amin'ny Belle Métisse Air Boutique. Dia midira afaka miantso ihany koa ianao le contact 032 95 95 819 819 95. 95. Zay zany ny fandehany dia mampiasa ihany akia indraindray mba manao manja. Tsy voatery ah nareo fosika e, nareo zao, zay ara fosika fa mbola kotian'ny vadinareo, dikan'izay tsara mijery anay ao anatin'ilay izy. Dia mba manaova akia. Ohatrinona ilay vodintsika ty? Ohatrinona 2 millions 250. 2 millions 250 mille francs. Hein? Zao jerendry. Tena vody. Le tanana tsetsetse azafady a. Ie, niala akia. Oy, omba nitady akia ny hohako fa tsy hita. Ny Black Nadia le contact. Zay. Dia ny ankoatr'izay misy ihany koa ny lamaody ary misy lamaody. Surtout nareo madama. Tsika vehivavy samy manana ny qualité-ny, samy manana Faozia ianareo retraretra, Faozia Belle Métisse Air Boutique, midira ato foana fa misy zavatra vaovao foana hoentin-dry zareo. Ho anao mpanaraka ny Black Nadia dia manaraha hatrany. Dia raha misy ny fanontaniana dia manontania an-dry zareo fa za zao an tsy dispo ho anareo aloha fa mbola hikarakara fa midira ao amin'ny page-ndry zareo. Nareo tsy aza koa tsy ianareo dia samy ho tahin'Andriamanitra. Aza miala lavitra tsika mpankafy ein. Lundi de Pâques Black Nadia daty. Dimy be zao eto Antananarivo satria retour en force. Retour en force Black Nadia dia miaraka amintsika eto. Dia zay ah, miala kely aloha fa mbola hiasa dia nareo tsy azako tsy nanareo. Zay, bisous.